Allo njy. Salut mon bébé. Mba niantso antsy kely anjy aho zany fa malahelo be anjy mihitsy aho ty de nanomboka sy miresaka kely. Za koa lesy malahelo be an'lah bébé, avy nanao douche io de tao anaty douche io nieritreritra an'lah foana. Mba hoe antso anjy aho zany. Zany, nao de mba mamy indray aloha elah io e. Za sy tsy mamy zany e. Malahelo be anjy fotsiny aho. De herinandro zay aho tsy nahinan-kanina fa tena ngôma be anjy aho. Tsy mahita tory mihitsy aho ato amin'ny alina fa mivadibadika fa any amin'jy foana ny saiko. Mahatsiaro an'ireny fitiavantsika roa ireny aho dia na za aza ato mahatsiaro tena na koa aza ny laoka tonga dia tsy mino an'io fa malahelo be an'jy foana aho e. Andray, zany ve? Tsy mahita tory mihitsy aho zany amin'ny alina fa tena any amin'jy foana chérie ny saiko mivadibadika fotsiny aho eo am-pandriana mahita chiffre bobaka be. Dray, mandona be ny foko lesy zany zavatra tenenin'lah zany. Tena tiako njy e. Tamin'zay aho zany vao nahatsapa an'izao resaka fitiavana mamy be ohatr'izao. Betsaka ihany ny vehivavy niaraka tamiko fa njy no tena ho hitako ohatran'ny tonga lafatra be zany, njy no tena maro. Aiza koa fa aza mody mandainga eo e. Shii. Tena te hahita mafy anjy aho. Zay efa teneniko anjy zay hoe tena tsy mahita tory mihitsy aho amin'ny alina fa mahatsiaro ny fitiavantsika roa foana. Ô sarobidy a! Andraso aloha dia antsoiko elah avy eo fa miantso anah mama any an! Antsoiko elah avy eo, aza miala an! Za moa aiza fa eto ihany aho e! Ze tia nge mahanjy e! Zay, bisous. Antsoiko elah avy eo, vetivety kely fotsiny an! Iray minitra fotsiny fa miantso anah mama. Miandry anjy eto foana aho. Oui maman, ho avy ah, j'arrive. Koraty adalako, fitiavana mampitomany io ve no tsy nanako hanina? Hoaniko ihany aloha ny chips na izany aho dia avy eo mibamibam tsy amin'ny elakelan-trano amin'ny joba kely ato io. Fitiavana kely mampitomany io ve ny hamonoako kena tsy nanan-kanina ve? Hum. Mon bébé me manque de moi. Aleo antsoiko ny bébé. Mirado, Mirado chérie. Votre correspondant est injoignable ou a éteint son téléphone. Hein? Tsy azoko an! Vao eo ve i Mirado no miteny anah hoe malahelo anah dia zao za dia tsy mandray téléphone? Tsy azoko. Tsisy tiako farany. Efa hoe tsy tratr'antso ny olona antsoinao, lasa nampiaraka izy izay.